Fanatsika ny Tazomoka. Io no hevitry ny fankalazana ny andro maneran-tany etsina amin'ny Tazomoka tato anatin'ny faritra Alaotra-Mangoro izay natao tao amin'ny kaominina ambanivohitra beforona distrikan'ny Moramanga. Mifanometana ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny USAID Mikolo amin'ny fanatsarana ny fahasalaman'ny vahoaka indrindra ny ady amin'ny Tazomoka. Notolorana maro-pankasitrahana teto ireo mpanentana na ny AC miisa 70 mianadahy izay afaka indray an-tanana ny reny sy ny zaza. Teo ihany koa ireo ankohonana sahirana miisa 80 izay fantatra fa manaraka ny tsakany sy andavany ny fanentanana avy amin'ireo mpanentana izay hofan'ny USAID Mikolo eto Beforona. USAID Mikolo dia tetika asa iray vatsinin'ny Amerikanina vola ary miasa amin'ny faritra valo eto Madagasikara. Anisan'izany ny faritra Alaotra-Mangoro amin'ny fanatanterahana ny tanjona izay kasain'ny ministeran'ny fahasalamana dia ny hoe fanenana ny tahapahafatesan'ny reny sy ny zaza latsaky ny 5 taona. Mifameno arak'izany ny asa famongorana ny Tazomoka tanterahany sampandrarahan'ny fahasalamana Alaotra-Mangoro sy ny USAID Mikolo ka ankohonana maro no misitraka ny tombontsoany avy amin'izany. Ary dia misaotra betsaka ny USAID Mikolo izay nanome tanintsoroka miaraka tamin'ireo asea manentana ny olona izay marary any anatin'ny trano any mandray an-tanana aloha ho an'ireo zaza sy ny reny bevoka izay tsy misy fambaraloza ary mandefa an'ireo zaza misy fambaraloza sy ny reny bevoka ho any amin'ny tompom-pahasalamana. Misafidiana manokana ny kaominina ambanivohitra Beforona no izy nahitana trangana Tazomoka maro taoriana ny fandalovan'ny rivotoza NHO. Mahafaty ny aretina Tazomoka kanefa hasoroana tsara ary mora tsaboana raha vovonjy aingana.